Moto Plus. Ankafizo ny Moto Plus miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 10 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Manolotra ny arapa topikilasy tompivavy ary manasa antsika mpanajana anaraka ny Logité amin'ny alatsinainy 17 Jolay 2024. Hojerentsika avy hatrany ny taremarika maneho ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara. Ny ampy roa ny isan'ireo matiny izay valanaretina izay raha ny tatitra voaray androany alatsinainy 17 Jolay. Tranga 13,900 vaovao kosa no voamarina ka ny 3 amin'izy ireo dia tsy mbola voafaritra mazava ny toerana ahitana azy. Manoloana ireo antotanisy ireo nefa dia marary misa 19,000 no sitrana soamantsara ho arafika ny fanampanazavana miaraka amin'ny Rindra Tahiry sy Dolfa Rakotoniaina. Namoiny any iray avy amin'ny faritra Boeny, iray hafa kosa ho an'ny faritra Analamanga. Ireo no manampy ny isan'ireo trangam-pahafatesana vokatry ny Covid-19 ho 7 sy 15 kosa ireo forme grave. Mampiseho fahasarotana amin'ny sorotsaretiny. 30 sy 900 ny tranga vaovao voamarina tamin'ireo fitilinina ray sy 500 natao omaly. Miakatra hatrany ny isan'ireo mitondra ny tsimikaretina satria 2,5 natao fitilina dia voan'ny coronavirus avokoa. 30 avy eto Analamanga, 20 tany Antsirabe, 2 any Antsimo Andrefana, 2 tao Iorombe, 1 Diana, 1 ho an'ny faritra Atsinanana ary tsy voafaritra mazava ireo tranga telo farany hoy ny mpitondra teny ny CCO Covid. Fahasitranana misa 19 kosa no taterina manoloan'ireo. Ny sitrana soamantsara 19 indray kosa dia 450 no isan'ireo olona izay sitrana soamantsara zany tamin'ny faritra rehetra manerana ny Madagasikara. 450 ireo olona nitsaboana tany an-trano tsy niditra hopitaly. Ho an'ireo olona niditra hopitaly kosa dia 20 ny sitrana soamantsara teto Analamanga, 4 nitsaboana tao Andotapenaka, 4 tao Befilatanana ary 4 teny Anosiala. Nisy anankiroa sitrana soamantsara tany Nalanjorofo ary ny tany Morafeno dia nisy anankiroa sitrana ary Mariana Mirana fa ireo roa sitrana ireo marary farany indrindra zany atao amin'ny hopitalin'ny Morafeno. Tsy misy marary tsony zany zao fa sitrana soamantsara avokoa ny marary rehetra izay ndraisina tanana atao amin'ny hopitaly CHU Morafeno tany mifaritra Atsinanana tao Tomasina. Mihoatra ny 5,000 ireo olona nitondra ny tsimikaretina coronavirus tato anatin'ny efa-bolana latsaka 7 sy 502 ireo mbola manaraka fitsaboana. Fantafa tamin'ny fahitalavim-pirenena ny filohan'ny Repoblika ny aliny alahady teo nahitana soritra ny paikady hoentina miady amin'ny coronavirus ny fandraisam-pitenenany izay niompana tamin'ny fanovana ny fomba fiasa hiatrehana izay valanaretina izay. Nambarany ihany koa fa mbola tsy ny ivon'ny valanaretina nolalovan'ny faritra Analamanga amin'izao fotoana izao. Vinavinaina ho amin'ny faran'ny volana Aogositra noany vao hiaina tsikelikely ny isan'ireo trangana coronavirus. Hoaratsika ny fanafomba-vao entin'ny Jery Edouard sy Rivinirina Tekaleo. Ny aiky ny filoham-pirenena fa tokony ho hatsaraina ny fomba fiasa eo amin'ny fifehezana ny valanaretina, tsy nitsahan-tombo ny tranga tao anatin'ny tapabolan'izay, tsikaritra ny fitombon'ny fitiliana natao teny amin'ireo tombo-pahasalamana, saingy nampitandrina ihany koa nefa ny filoha Rajoelina fa efa eny anivon'ny fiarahamonina ny coronavirus ankehitriny. Tombo zany ireo olona atao fitiliana dia izay olona rehetrarehetra natao fitiliana zany teny amin'ny CMC, teny amin'ny village Voire, dia nakamarony eo amin'ny 50 isan-jato eo dia pozitif avokoa. Zany hoe raha mbola ampitomboantsika zany ny test dia mazava ho azy fa mbola hitombo ihany koa nisan'ny olona mitondra ny tsimikaretina.
tsy hitovy firy intsony zany aloha ny isa ofisialy sy ny isa mety hipotritra avy eny anivon'ny fiarahamonina. Mitondra amin'ny fanazavana raha teo ohatra mikasika ny fomba fikajiana ireo antotana isa ofisialy avy eny amin'ny CCO. Izany hoe ireo efa navita fitiliana ihany no raisina ao anatin'ny antotanisa ka antony tsy natafiditra ny solombavam-bahoaka ny Morombe ho isan'ireo lavon'ny valanaretina ohatra zany. Manomboka izao ary dia ny fitsaboana no tsy maintsy ho atao mialoha mba hamonjena ny ain'ny olona ho an'ireo izay mahatsapa fa manana soritra retina. Izay manana difficulté respiratoire na fahasiporana ihany no tokony ampidirina any amin'ireny hôpitaly reny ary tsy maintsy raisina ireny hôpitaly reny. Zay zany ny zavatra ho atao. Ireo olona izay manana soritra retina fa mbola tsy manana kosa an'izay hoe olana ara-pisefony zay dia atokana alefatsika amin'ny ankapobeny amin'ny centre de traitement ohatran'ilay nasehoantsika reny. Fa na zany na zany aza ireo toeran'ireo dia misy mihitsy ny respirateur. Fampiarana izay fanovana fomba fiasa izay indrindra ny fametrahana ireo fitoeram-pitsaboana ireo. Mbola napetraky ny filoha tsara kosa nefa fantabavy Covid organique dia manampy betsaka amin'ny fiarovana amin'ny valanaretina sy ny fitsaboana ihany koa. Andrasana ny valin'ny andrana natao amin'ny gélule CVO. No amafisina kosa ny fepetra ho an'ny analamanga. Hatramin'ny 12 atoandro ihany no azo iasaina. Zany hoe hatramin'ny 12 atoandro ihany zany no afaka miasa ny olona rehetra fa ity ny tena zava-dehibe. Tsy misy mahazo mivoaka sy miditra eto amin'ny faritra Analamanga. Tsy azo atao intsony ny mamory olona maro. Totsika ny teny hoe tsy mihoatra ny 500 fa ho an'ny faritra Analamanga zay zany zava-dehibe. Tsy azo atao intsony ny mamory olona. Na fivoriam-pianakaviana kely io na anniversaire. Mbola haritra 12 andro ny fiboana hoy ny filoha raha toka napetraka hatramin'ny 20 Jolay teo izany. Efa tapaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra raha teo fa hitohy 12 andro ny hameana ara-pahasalamana ka rariny raha hotohizana ihany koa ny fiombiona. No mafisina avokoa ireo fepetra rehetra tahaka ny tsy fahafahana miditra na mivoaka Analamanga ankoatr'ireo fiara-pitatitra entana. No amafisina ary norarana mihitsy aza ny fivorivoriana amin'ny endriny rehetra. Fa ny vitamine C, ny magnésie ary ny paracétamol ireo hatreto amin'ny ankapobeny no fanafody maimaim-poana avy amin'ny fanjakana efa tonga eny amin'ireo toeram-pitsaboana fototra omena ireo olona mampiseho soritra retina saingy tsy mbola voamary ny fitiliana na ihany koa ny fakana singa. Mandray an-tanana ireo marary ihany koa ny toeram-pitsaboana tsy miankina ary fanafody tsy mifanalavitra saingy manatombo kokoa amin'ireo any amin'ny toeram-pitsaboana ifotony any fanjakana no omen'izy ireo ny marary. Varantsika ary ny vaovao entin'Irindra Tahiry sy Rivinirina Tekaleo. Tsikaritra tamina ivitoeram-pitsaboana eny ifotony sasatsasany androany famaroan'ny olona milahatra. Saika misy ifandraisana amin'ny soritra retina Covid-19 avokoa no antony anatonan'izy ireo ny CSP2. Na inao le teny président Alina dia sady iarovana ny tokantrano koa ny tena mantsy mandeha mivoaka foana dia ahina sao dia tsy maintsy hoe pozitiva tondra le tsy mikaretina any tonga tamin'ny zoma sao dia somary nangorangorana fizambizana dia tsy avy miaina ohatran'ny fisaka dia ny température miakatra koa dia namonjy aty. Za zao efa tamin'ny avy miasa dia naketo dia avy eo ozy zareo hoe amin'ny rosasa miverina dia tsy nody ava ny andro teto mihitsy dia hatramin'izao izy mbola miandry eto satria mbola miandry azy. Tsy afaka mandray mpanao gazety ireo tompona andraikitry ny fahasalamana eny ifotony miankina amin'ny fanjakana no ny fandaminana hoy ny ankamaroan'izy ireo. Misy taratasy ny consentement ny avy any zany vao afaka miteny zay ny fandehan'ny eto zany fa tsy afaka dia milaza mizava hatrizay mihitsy. Rehetrarehetra mihitsy CSB 15 CSB hoe raha vao tsy mahazo ny consentement ny avy any zany zay vao afaka miresaka fa tsy afaka hoe tonga dia amin'izao zany fa manahirana be zany ny ao anatin'izay misy resaka be dia be. Raha ny fanazavana nomeny ireo marary efa nahazo dokotera nefa dia fanafody telo ihany aloha no nomena maimaim-poana ho an'ireo izay mampiseho soritra retina dia ny paracétamol, ny vitamine C ary ny magnésie. Manatombo amin'izay kosa ny fanafody soratan'ireo toeram-pitsaboana tsy miankina izay tsy miandry fanamarinana amin'ny alalan'ny test intsony fa mandray an-tanana avy hatrany ireo matsiaro tena ho tsy dia salamalama. Mandeha ny régime hygiène dietétique izay ampianarina an'ilay olona en fonction le maladie miaraka amin'ilay izy
dia fahatelo troisième lieu ny vitamine C sy ny calcium zany tsy maintsy mandeha eo satria na ny antony na dia matanjaka aza le spiruline amin'ny lafiny hoe manatsara hery fiarovana ny vitamine C manana ny asany manokana ihany koa izay tsy vita ny spiruline dia associé amin'ny calcium foana izy satria ny vitamine C décalcifié dia raha gasy efa décalcifié tsy mbola décalcifié ny vitamine C dia manimba zavatra dia associé-nay foana iny dia miaraka amin'izay prévenir foana zahay an'le CIVD coagulation intravasculaire disséminée izay ateraky ny le corona zany dia mampiasa zay aspirine incar na aspégique arakaraky ny zava-misy eo zany le dose ampiasainay dia manampy an'izay antibiotique de choix de préférence nay zany tsy antibiotique hafa fa azithromycine parce qu'on parle souvent de l'azithromycine depuis et on a utilisé ça dia mahomby foana le izy dia zay foana nitazominay hatramin'izay ary tsy matahotra izahay nandray andreo olona reo zany hatramin'izay samy tsy misy manao fitiliana ireo toeram-pitsaboana eny fotony na miankina izany na tsy miankina arakaraky ny fitrangany sotra retina no anomezana fanafody na andefasana azy ireo makeny amin'ny hôpitaly na eny amin'ireo ivitoerana mpanao fitiliana ho an'ny eny amin'ny CMC Andotapenaka dia ireo mpiasa takin'ny orinasa ny taratasy manamarina ny fahavitany fitiliana no tena maro anisa manantona eny ny problème amanay zany tao ampiasana misy casuste dia le asa moa fanerasera be amin'ny ampiasana dia tsy maintsy obligé zany anao tsy maintsy mandeha amin'ny test fa tena maro dia ty mihitsy exige mihitsy exige ny ampiasana filarina tety kosa aloha tamin'ny maraina tena be dia satria tao anatin'le tonga teto tamin'ny enina lasaka kely teo efa ery amin'ny anery filaraka ery dia tsy hitanao zay ananasa dia manaraka ianao miandry zany hoe fa voaray zany ianao mbola tsy voaray mihitsy zao fa mbola ratsy erinasy ny larako da nisan'ireo olondreo zao any amin'ny atao hoe 58 personnes zay voatory manamaivana kokoa ny ankamaroan'ny olona ny fanazavana nataon'ny filoham-pirenena omaly izay nanambara fa tsy tokony isintsony toeram-pitsaboana mandatsy handray an-tanana ireo olona mampiseho sotra retina mifandray amin'ny covid-19 manoloana ny tsy fisian'ny fitaovam-pitaterana sy ny fahatarany fitsaboana raha toy ilainy izany olona iray no namoy aina eny amin'ny faritry Boeny raha ny antotanisa navoaka ny CCO Androany na dia tsy anatin'ny fiboana tanteraka azy ireo faritra dia mbola miatrika ny valana retina hatrany amin'izao fotoana izao any Mahajanga mangataka ny analefahana ny fepetra ahafahana mivarotra ireo mpivarotra eny amin'ny Boro. Tsy misy mararintsony ao amin'ny hôpitaly Morafeno ao amin'ny faritra Atsinanana ankehitriny raha nitatra voaray navoaka ny CCO ny fitiliana nataon'ny laboratoire mobile tsy nahitana positif raha toka tranga vitsivitsy no navoaka ny laboratoire hafa azo ambara fa efa nidina ny tahan'ny fahavoazana ao amin'ny faritra Atsinanana ireo faritra hafa kosa no tsy maintsy mbola hiatrikady misy ny fahafatesan'olona iray tao Boeny araka ny tatitra nivoaka Androany ny faritra hafa kosa miatrika ny valana retina tsy mbola voamarina ny tranga ao Antsiranana tranga ampoly no an'ny Nosbe sy Ambanja roapolo mahery ny any Taolaniaro ahitana tranga ny any Androy sy Toliara ary Sainte Marie izay faritra Ray Maso akaiky tahaka ny Vakinankaratra ahitana tranga 30 misy forme grave ny ao Alaotra Mangoro tranga 70 ary Matsiatra Ambony izay nandray fepetra vaovao nampivory ireo tompon'andraikitra sy ny solitena eo anivon'ny fiarahamonina ny gouverneur ao Matsiatra Ambony voatazona trana araka izany ny fepetra efa mipetraka teo aloha izany hoe ny fiboana amin'ny ampahany tsy mitovy amin'ny eto Analamanga kosa nefa velotaraina nefa ireo mpivarotra sy mponina eny amoron-dranomasina Mahajanga ohatra manoloana ny tsy fisokafan'ny morontsiraka ary ny tsy fahafahana mitsangatsangana aloha le client miditra eto zany roasindry zareo nefa magaga le avy any Antananarivo ngamba mety tsy voarara sa hoe tsy haiko na manahoana fa zay malahelo be mihitsy satria efa ela zay milaza fa hoe ny client sy misy ny lalana midy alefa zay mahita client vaovao tonga eto tamin'ny dimanche izao nisy client misy ny teo hoe tena voaremarqué reko fa hoe voatonga misy ny le olo satria matoa izy nanontany hoe angao sisy olona ny teo rehefa dimanche vaovao zany ianareo eo izy olo efa hitara-piala voly sahady any Mahajanga mahagaga ny fomba nahatafidiran'izy ireo any amin'ny renivohitry ny faritra Boeny efa nandraisana fepetra manokana izao ny tsy fahafahana miditra na mivoaka avy ao Mahajanga ihany koa. Amin'izantsika ny fampahalalam-baovao ny lafin'ny fampianarana satria nisy nanambara ny fotoan'ny Repoblika Omaly
ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana. Araka izany dia iroso amin'ny fanadinana CPE ny mpianatra amin'ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao. Manomboka ny 14 septambra hatramin'ny 12 septambra kosa no anatanterahana ny fanadinana BEPC raha toa ka iroso amin'ny manomboka ny 5 oktobra ny fanadinam-panjakana baccalauréat. Efa nivonona tamin'izay ny sekoly tsy miankina sasany izay notsidian'ny Pierdina Razafindramanana sy Stefan Rakotomalala Androany. Tsy ho taona fotsy ho an'ireo mpanala fanadinana ity taona ity na dia ho aza ny fisiany ny tsimbokaretina. Nambaran'ny filoham-pirenena omaly fa hisy ihany io fanadinana rehetra. Ho tanterahana ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao ny CPE. Anomboka ny 14 ka hatramin'ny 15 ny volana septambra kosa ny fanadinam-panjakana BEPC ary hiatrika ny baccalauréat ny mpianatra manomboka ny 5 oktobra ho avy izao. Efa manomana manoloana izany ireo sekoly tsy miankina sasany, misy amin'izy ireo no manomana eto-mody ho an'ny mpianatra. Tanjona ny ahazoana vokatra tsara ary anairana ireo mpianatra tsy ho variana na dia ao anatin'izao fihiboana izao aza. Ireo mpianatra ihany kosa no manao famerenandesina any an-tranony avy ho an'ny sekolim-panjakana. Dia rehefa nidoniana tamin'izay zany dia nanaovana ny mpianatra moa zany dia nanomana zany zay karazana résumé ana leçon, exercice, sujet type sy efa tonga dia atao hoe révision intensive mihitsy zany no ataonay. Dia ny fotoanan'izany moa zany amin'ilay ray aman-dreny mivoaka metsena iny mitsiritika kely makan'izay ity satria ezaka be nataon'ny sekoly sy ny mpanabe sy ny ankizy nandritra ny fotoana ny anarana teo izay. Ka raha hoe ao anatin'ny fihiboana zany ve dia ho sanatria very momboka fotsiny izay nefa ny daty efa iny raha malala iny zany hoe iny ny daty ny fanadinana nomen'ny filoham-pirenena dia izay zany no ataonay hoe hanomana an'izay zahay. Raha araka ny antotan'ny Savoaray farany teo amin'ny farim-piadidinan-Antananarivo renivohitra dia mahatratra 770 ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana CPE. Misy 570 kosa ireo hanao ny fanadinana BEPC. Ny ena ny fahavitriana raha oharina ny taon-dasa raha araka ny fanazavana voaray. Fahatomboka amin'ity herinandro ity ny fizarana TK isan-tokantrano ho an'ireo fianakaviana tena sarirana hiatrehan'izy ireo ny valanaretina coronavirus. Afaka maka entana izay ilaina mifanaraka amin'ny lelavola eo amin'ny TK any amin'ny toeram-pivarotana miara-miasa amin'ny fanjakana ny fianakaviana nahazo izay fanampiana izay. Araka ny lamina vaovao izay nambaran'ny Flo Andry Rajoelina omaly. Anomboka amin'ny alarobia ho avy izao kosa farafatarana ny fizarana ny TK eny amin'ny fokontany. Mbola TK fahazoana CVO hatreto nozaraina eny amin'ny fokontany sasany izay notsidian'ny Pierdina Razafindramanana sy Anjara Kotonoraina. Tsy lela vola intsony no zaraina amin'ireo fianakaviana marefo manomboka izao araka ny fanazavan'ny filoham-pirenena omaly. Omena TK ireo fianakaviana marefo ka amin'ny alalan'izany no ahafahany maka entana izay tiany mifandraika amin'ny lelavola voasoratra ao amin'ny TK io. Manantona eny amin'ireo toeram-pivarotana voatondro amin'izany ny fianakaviana nahazo ny fanampiana. Anomboka amin'ity herinandro ity ny fizarana izay TK izay ka heverina ahazo izany ny sapokin-tany farafatarany amin'ny alarobia. Tsy zara ohatran'ny teo tsika ny zara vary, ny zara menaka, ny zara siramamy sy ny zavatra maro isan-karazana. Fa ny zavatra ho ataontsika amin'ity zany dia misy karazana jeton na ticket zany ho zaraina isaky ny tokantrano. Ka rehefa mahazo an'io le tokantrano dia efa misy fivarotana zay miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ahafahany maka ny entana amin'izay fanatsana amin'ny lelavola izay omenan'izy ireo. Zany hoe anomboka io zany amin'ny herinandro dia afaka mividy vary izy na tonga dia vary 20 kilao ny ilainy na vary 10 kilao dia mila sardina, mila paty sy zavatra ilain'ilay olona fa tsy lela vola mivatana no mena zany fa mena tike le olona dia ho jerevanao isaky ny fokontany dia omena zany zay anomboka ny fitsinjovana an'ireo vahoaka zay manomboka amin'ny herinandro ambony any amin'ny alarobia any dia efa anomboka izay fitsinjovana ny vahoaka malagasy zay tena marefo izay. Tike fanamariana fa nahazo CVO hatreto no hita teny amin'ny fokontany sasany tamin'ity androany ity. Tsy mbola nahavoaray baiko mahakasika io lama vaovao ahazoana fanampian'io kosa izy ireo.
ho an'ny teto amin'ny fokotany ambopo manokana izao sambany indray tamin'ity volana ity vao niroso tamin'ny fizarana CVO izy ireo ka fianakaviana anjato mahery no nisitraka izany. Ny zavatra nataonay androany zany a dia ny fizarana CVO ohatran'izao le izy a dia misy ny anina ohatran'io ny fandehan'le jeton zany a efeny amin'le fizarana mihitsy izy ny sady fianoana mantsy zany fa iny ny pièce justificative ilain'ny any ambony hoe ny olona ity dia nahazo an'ity tamin'ny lera ohatr'izao. Anisan'ny nampimemena ny ankabeazan'ny olona ny tsy fahazoana ireo fanampiana hiatrehana izao Covid-19 izao. Heverina hiampaka mivantana amin'ny fiainan'ny tsirairay ny lamina vaovao izay napetraka. Miantso ny hijerena akaiky azy ireo kosa ireo manana fahasembanana manoloana izao Covid-19 izao izay zary atao ankilabao raha araka ny fitaraina ny fikambanana iray miaro ny zon'ny olona manana fahasembanana. Mijanona avokoa ny asa rehetra ankoatran'ny service essentiel hatramin'ny 12 taondro ihany no azo esana ho an'ireo toeram-pivarotana sakafo sy zavatra ilain'ny mponina amin'ny andavanandro ho an'ny faritra Analamanga. Miteraka fahasahiranana ho an'ny olona sasany nefa ny manenjika io noho izy ireo izay ambarany fa tsy manana tahiry. Etsiankilany finoamafisiny ministeran'ny varotra sy ny indostria fa izy misy azy ho an'izay mini mandika lalàna araka ny fanambarana izay navoakan'izy ireo. Voalantsika ny fanafombavao mikasika izay miaraka amin'ny Pierre Razafindramanana sy Stéphane Rakotomalala. Amin'ny 12 ratoandro maro ireo olona mivoaka ny trano handeha an-tsena sy hitady izay ilaina ho an'ny anio. Mihidy amin'ny orio avokoa nefa ny toerana rehetra toy ny toeram-pisakafoana sy ny maro hafa ankoatra ny service essentiel. Ny ankabeazan'ny olona anefa aorian'io orio vao afaka mividy ireo ilaina andavanandro noho ny fitadiavana. Zao mbola voaka tao an-tanàna, mbola niasa dia mbola mitady vao mandeko. Raha ny tena izy moa zany raha hoe fiainana isan'andro zany araka ny fitadiavana tokony tsy mety nefa noho le aretina mirongatra be zany dia rariny sitsiny aloha le izy zany mba ho fiarovana ny tsirairay. Tsy mety aloha le izy satria tsy amintsika gasy le izy tsy mitovy amin'ny any ivelany mihitsy satria ny hohanina androany tediavina androany dia tsy dia mety aloha le izy fa nefa tsy maintsy izay aloha dia arahana amin'izay tena tediavin'le olona mila fanampiana kosa raha mba izay mety pase any amin'le any ambony any dia le fanampiana an'le vahoaka mihitsy. Tsy misy miovatra eto ny fepetra noraisina hiatrehana ny Covid-19 andraindray ny mponina mba hisy vokany amin'izy ireo ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Araka ny fanambaran'ny filoham-pirenena dia mahatratra $10,000 ny fanampiana ara-tsosialy azo avy amin'ny banky iraisam-pirenena entina hanamaivanana ny fiatrehan'ny mponina ny Covid-19 ka ny $10,000 mahery no efa nivoaka. Ankoatra ireo fianakaviana marefo araka izany dia miandrandra izay fanampiana izay ihany koa ireo sokajin'olona samihafa. Tokony ilana feverana aingana zany le mba le ataony le varidamba zany mijaly be mihitsy amin'izao tena mijaly satria ny entanay volanay zao mihitsy ko amin'le lamba daholo nefa izay tsy mahazo mivarotra. Tena mijaly mihitsy le varidamba zany izay dia le vola efa tafaitsika an'le lamba nefa ny tsy afaka mivarotra. No mafisy ny ministeran'ny varotra fa hiatra ny sazy ho an'ireo toeram-pivarotana mbola tazana misokatra aorian'ny 12 ratoandro ankoatra ireo sehatra tsy maintsy misokatra. Araka ity fanambarana voakan'izy ireo ity dia tsy voakasika izay ireo toeram-pivarotam-panafody sy tobi-dasantsy. Hiara-iasa amin'izy ireo ahafahana mampiatra izany mpitandro ny filaminana. Efa namoaka fanambarana ihany koa manoloan'izay ny fisemare fa tokony avela hiasa ny orinasa afakaba hatreto andrasana araka izany ny valin'izay fangatahana izay. Mbola miatra kosa ny tsy fahazoana mivezivezy manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 4 ora maraina ho an'ny Analamanga. Afaka miasa hatramin'ny 5 ora hariva ny rehetra any amin'ny faritry Toamasina Moramanga, Fianarivantsinanana. Mitsahatra amin'ny 7 ora hariva kosa ny fitateram-bahoaka. Namoaka notoan'ny mpitantana fivarotan-tsolika eto Analamanga ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo voafetra ao anatin'ny onoto io ny fotoana azon'ireo station hiasana amin'izao avany fotoanan'ny fivoana izao. Hatramin'ny 9 ora hariva no afaka mivarotra solika ireo toby ary mifarana amin'ny 12 ora atoandro kosa ny fivarotana entana hafa ankoatra ny solika hoy ny OMH. Voafetra amin'ny marana ihany araka izany ny asa toy ny fikojakojana fiara
ny fivarotana entana hafa eny amin'ireo station service eto Analamanga. Nanome tokoa kosa ny tale jeneraly ny OMH fa mbola maharaka tsara ny tahiry-solika satria mitohy hatrany ny fanafarana ny vokatra mankaty Madagasikara. Hoentina any amin'ny komisaria ny boriboritany fahavalo kosa isika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity hijery ny fanaraha-maso ataon'ny polisy-pirenena momba ny fampanajana ny fepetra ny amiana ara-pahasalamana raha ny vokatra ho an'ny omaly alahady 12 Jolay dia mpampiady akoho miisa 9 no voasambotra rehefa nampitangorin'olona teny Nanisana. Varotra ampolony kosa androany no voatery no tanana teny amin'ny komisaria rehefa tsy nanara-dalàna. Nitety tsena sy erakelatrano miaraka tamin'ireo polisy-pirenena ny mpanao gazety ny LGT ary hoaratsika avy hatrany akon'izay. Iverina ny atokantrano misy azy tsirairay avy. Iangaviana ny rehetrarehetra samby anakatona an-tsenany. Sapoka ny ora afahantsika mivoa. Ny olona izay tsy manana antondràha aty am-piarabe dia iangaviana moa ny tokantrano rehetrarehetra. Amin'ny 12 ora sasany antsasakadiny mialohan'ny fepotona fa ny mpivarotra mivoa mitety tanàna mampatsiahy ny tokony anakatonana an-tsena ireo sampandraraha ny polisy-pirenena ifandrimbona ny hery fontsotaitra ny brigady motara ary ny avy amin'ny komisaria ny boriboritany fahavalo. Rehefa teny sanandro eto rehefa manao olona nareo dia raha ohatra ka amreko misasatsatsandroany atao amreka vofolra pitro tsy tsatsy atao vafolra fa afaka pitro zay no mety amin'io. Efa dilany mitatao vovonana mbola ahitana mpivarotra ety an-tsena raha ny zava-nisy teto Analamahitsy. Tsy manara-maso sy manentana ny olona ody ihany ny polisy teto fa mirotsaka an-tsehatra manampy ireo mpivarotra mangoron'entana. Mividy amin'ny 120 eo manomboka mividy marafatongany amin'ny 120 sasany. Dia le fotoana zany voajanjena tsy mivarotra tsy mihitsy amin'izao raha misy mividy azy. Miezaka ihany izay amin'ny 120 sasany dia manidy fotra mifoy vetivety kely le lera dia miazakazaka be fa amin'ny 20 aloha izay presque sy folo indraindray vao tena mahavita foy le fotoana e. Miezaka foana manoteny an'le client mba tonga lolo. Avy eto Analamahitsy manaingy indray hiazo ny soavy-masoandro. Adiny 2 eo ny fitetezana tanàna anaovana fanaraha-maso ny atoandro ary miverina indray ireo polisy rehefa amin'ny 4 ora tolakandro mampody izay olona mbola mivezivezy nefa tsy misehatra ao anatin'ireo voasokajy service essentiel. Miisa 17 eo ny fokontany sahy ny komisaria ny boriboritany fahavalo. Raha ny vokatra omaly alahady 12 Jolay mpampiady akoho miisa 9 no voasambotra rehefa nampitangorin'olona teny Nanisana. Ny polisy-pirenena zany dia mampafantatra ny rehetra fa tsy maintsy enjana kokoa ny lalàna amin'ireo lay mini tsy manaraka ny fepetra sy ny lamina napetraka koa manentana ny tsirairay mba anaja izay toromarika rehetra nomeny ny fitondram-panjakana. Toy izao ary ny vokatra azo tamin'ny herinandro ny 9 Jolay teo ho an'ny teto Antananarivo renivohitra sy Avaradrano ary Atsimondrano. 770 sy 300 no nanao asa ho an'ny tombotsoa iombonana. Mitotaly 170 sy 200 ireo mpivarotra tsy nanara-dalàna. 720 amin'izao nahazo fampitandremanam-bava, 5 no fiara fitateram-bahoaka ary 4 kosa no fiarakaretsaka nampidirina voriera. Faharoa isanjaton'ireo fanampiana ara-bola tokony hositrahan'ireo firenena 450 aty Afrika ao anatin'ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana ihany no azon'ny Madagasikara. Kely dia kely io ampahamboly io raha ny fanazavana nataona mpanao gazety mikirakira ny toe-karena. Nanamafy omaly ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina fa nanatombo kokoa ny fanampiana ara-bola azon'ny Madagasikara raha avy amin'ny banky iraisam-pirenena manokana izay nampanantena $200 ho an'ny Madagasikara. Ho aratsika ny fanafom-baovao mikasika izay hoentiny Rindra Tahiry sy Ansara Totonoray. Mbola kely ny fanampiana azon'ny Madagasikara avy amin'ireo sehatra iraisam-pirenena amin'ny ankapobeny raha vola no resahana. Raha avy amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana manokana dia $3 miliara no nomanina amatsiana ireo firenena afrikana misa 450.
tsy misy afa-tsy 520 tapitrisa dolara amin'izay ihany no isitra ny Madagasikara, izany hoe mandidina ny 200. Kely ny azontsika satria voalohany indrindra raha oharina amin'ny firenena sasany aloha tsika dia vitsy 25 millions mahery 27 millions azo lazaina hoe kely zay raha oharina amin'ny firenena sasany amina centaine de millions no isan'ny firenena afrikanina lehibe. Eo zay nefa eo ihany koa le ataontsika hoe capacité d'absorption, zany hoe le fahafahana mandany vola. Madagasikara zany dia mbola tsy afaka mandany vola be ohatran'ireo firenena sasany hoe amina milliard de dollars amin'ny vola lanina, mbola tsy manana an'izany fahefana zany tsika, tsy manana atao hoe capacité handany an'izany ao anatin'ny herintaona. Mandidina ny 900 tapitrisa dolara eo ny total be ny fanampiana arabola azontsika hiatrehana ny krizy ara-pahasalamana. Isan'ireo ny nomen'ny banky iraisam-pirenena farany teo dia ny 530 tapitrisa dolara anampiana ny sehatra tsy miankina, 5 tapitrisa dolara anohanana ireo mpandrarao amin'ny sehatra ny fizahantany. Omaly raha teo no efa nanamafy ny filoha fa mbola betsaka ireo famatsiam-bola satria tsy mitsahatra mitombo ihany koa ny filany. Fa misy ny aide budgétaire zay efa misy io hatramin'izay azony fitondrana izay mifandimby, fa arakaraka ny fitokisan'ny mpamatsy vola amin'ny mpitondra no azahoany betsaka kokoa na kely kokoa. Mbola tsy nahazo 200 millions de dollars zany tsika aide budgétaire ratsy zao nandritra n'izay ny raha miasa tamin'ny banque mondiale zay tsara ho fatatsika zany ny mikasika an'izay. Ankoatran'io dia misy ny 50 millions de dollars zay fanampiana ho an'ny loza voajanahary toy ny todradrano na rivo-doza na ny zavatra maro isan-karazany. Izy io dia ny 15 millions de dollars efa décaissé, efa navoaka zany zay tatana ny BNGRC ny tantara no mitatana an'io, fa ny 20 millions de dollars ihany no natokana avy any amin'ny banque mondiale idivana amin'ny Covid-19. Ny 15 millions de dollars tamin'io dia efa voadécaissé zany zay iatrehantsika n'izao valanaretina iainantsika zao ary betsaka reny mividanana n'ireny ambulance 4x4 reny, mividanana ny fanafody, ny fividanana ny épi, ny fividanana ny respirateur sy ny zavatra maro zay tsy voatanisa. Miankina amin'ireo mpanome fanampiana arabola ny takalon'izany, saingy raha ny ankamaroany dia miendrika trosa avokoa, izany hoe tsy maintsy averina. Misy raha ohatra ny team Europe misy any Union Européenne sy ny mpikambana ao aminy zao dia matetika ny andrareo don zany hoe tsy averina. Misy kosa reo atao hoe institution financière ohatra ny banque mondiale dia préconcessionnel no matetika omendry zareo, izany hoe amin'ny hita ambany dia mety misy élément de don ihany ao anatin'izy ireny, fa amin'ny ankapobeny zany dia vola ho averina izy ireny, izay mahatonga hoe tokony ampiasaina araka ny tokony izy ilay izy, satria lasa faty antoka amin'ny firenena raha toka ampiasaina amin'ny tsy tokony izy nefa mbola ho alohan'ny aneriana zany. Mbola tsara toerana ao anatin'ireo firenena afaka amindram-bola any ivelan'ny Madagasikara, hoy Antsara Marsan. Na izany aza dia voasokajy isan'ireo firenena tena sahirana ihany koa ka mety hisy fiantraikany amin'izay fahafahana mamery-trosa izay ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana raha toka mitombo mihoatr'izay efa hita ny filan'ny Madagasikara arabola. Eo amin'ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany dia nampy an'i Madagasikara hiady amin'ny coronavirus ny gouvernement frantsay ary manaporofo izany ny fiarah-miasan'ny CHU La Réunion sy ny CHU eto amintsika. Misy arak'izany ny fampitaovana toy ny épi sy ny kojakoja hafa ampiasaina amin'ny fitsaboana ary sitraka manokana ireo fitaovana vaovao ireo ny toeram-pitsaboana mandray an-tanana ireo marary manana fahasarotana ny soritra aretina na ny forme grave. Androany maraina kosa no nikatona teny vato ny fiaramanidina manokana nitondra ireo fitaovana vaovao ireo. Fitaovana famelomanaina sy kojakoja hafa ampiasaina amin'ny fitsaboana, ireo no fanampiana entin'ny gouvernement frantsay anohanana ny Madagasikara ao anatin'ny fanamafisana ny fiatrehana ny ady amin'ny valanaretina coronavirus. Masque facial miisa 20, masque de protection individuelle manodidina ny 2000, masque à haute concentration d'oxygène 20, concentrateur d'oxygène miisa 500 ary lunettes d'oxygène à adulte et pédiatrique
mandizina ny 500. Fitaovana kendrena manokana ho ampiasain'ireo toeram-pitsaboana mandray an-tanana ireo marary manana fahasarotany ny soritra aretina na ny forme grave. Donc amintsika zao misy fanampiana koa ty avy amin'ny société francophone d'anesthésie et réanimation izay mifanaraka any France izy io mifanaraka amin'ny société malgache d'anesthésie et réanimation ka hitantsika izy zao zay isan'ny sasany zay fa misy sasany koa avy any à Paris nanome reto fitaovana izay misy équipement de protection individuelle, enfin surtout c'est des matériels de réanimation et accessoires destinés am'ireo réanimateur atsika anampy mba azo atsika vokatra tsaratsara kokoa amin'ny famelomana ny mararitsika izay sempotra marozany moa. Donc raha ny prise en charge c'est plutôt metraka oxygénothérapie oxygène zany no tena ampiasay amin'io amin'reto extracteur atsika sy ny tariny aby reto. Hiezaka hamaly ireo filana raha-pitaovana eto amintsika ny gouvernementa frantsay maneho ny fanohanan'ny fanjakana malagasy eo amin'izy lafin'ny fitsaboana izay ihany koa ny fisian'ny fiara-miasan'ny CHU eto amintsika sy ny CHU La Réunion izay mahasevoan'ny Frantsa. On est dans une période où il faut que les pays s'entraident. Ho an'ny Frantsa ny volana Mai sy Jona no tena nahitana trangana coronavirus maro saingy efa hita taratra ny fiainan'ny tranga amin'izao fotoana izao. Ohatr'izay ihany ny eto Madagasikara raha mandeha araka ny tokony ho izy ny fitsaboana. Normal pour la France d'apporter son Ny gadona teny vato androany maraina ny fiaramanidina manokana nitondra ireo fitaovana vaovao ireo. Fantatra ihany koa fa manatin'ny vinavina ny firenena rotonta ny siny ny mpitsabo alefan'ny Frantsa anatevindarana ny mpitsabo malagasy. Eo amin'ny maresaka irasan'ny firenena roa andro izay manjaka ny erisetra tao Bamako renivohitry Mali vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo mpanao fihetsiketsehana mitaky ny fametrapelany ny filoha Ibrahim Boubacar Keïta. Hatreto farafahakeliny 20 no maty ary 10 mahery no naratra mafy. Voarasika ny fanampanazavana eo amin'ny sarany Euronews. Pino anjato no tonga eto manao veloma varany sy manome voninahitra ireo mpanao fihetsiketsehana nodimandry tao Bamako renivohitry Mali taorian'ny savorovory ny trangany Zomateo. Nararotiny mpitarotolona ny imam Mahmoud Diko ity fotoana ity nanaovana antso amin'ireo mpiara-mitolona mba handala ny fitoniana sy ny filaminana. Tao anatin'ny roa andro izay anarivony teo ny olona nidina an-dalambe teto Bamako mitaky ny fametrapelany ny filoha Ibrahim Boubacar Keïta izay teo amin'ny fitondrana nanomboka tamin'ny taona 2014. Isany anenjehan'ireo mponina sasany azy ny resaka kolikoly ary anamelohan'ireo malianina azy ny tsy fandraisana andraikitra manoloana ny olana rahateo-karena sy ny olana eo amin'ny lafin'ny fandriampahalemana ny toerana. Ny sesisesy arak'izany ny hetsika sy ny fifandonana teo amin'ny mpanao fihetsiketsehana sy ireo mpitandro ny filaminana izay nampiasa bala tena izy ka nahafaty olona 12 farafahakeliny. Ankoatra ireo olona 10 naratra mafy. Efa naharitra ny taonany maro ny hetsim-panoherana saingy vao maika nahazo vahana izany taorian'ny fifidianana solombavam-bahoaka tamin'ny volana Marsa sy ny volana Aprily teo. Vokatry ny fiara-mientan'ny mpitondra fivavahana, ny mpanao politika ary ny fiarahamonim-pirenena izay niombon-kevitra tamin'ny imam Mahmoud Diko mitarika ny tolona. Miezaka manao fomba samihafa ampitoniana ny mpanao fihetsiketsehana ny filoha Keïta andanin'izay. Isan'izany ny fandravana ny fitsarana momba ny lalam-panorenana izay nambarany tamin'ny asabotsy teo saingy hatreto tsy karitra fa tsy mbola nilamina ny toetra rà. Hatreo ny fiarantsika tokolasy tokovavy ankasitrany isika manaraka ny logité hatramin'ny farany mitoetra ny kosa ny fandarana samihafa sy afoizanao ny dreaming na mametraka ny veloma mandrapitafa indray mirary soantsika rehetra hiatrika ny herinandro vaovao. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Savony
savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony savim nanolotra anao teo ny lejité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force nify matanjaka tsy mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny lejité. Monto plus tiamiantsika malagasy. Ankafizo ny Monto plus miaraka amin'ny lejité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny lejité.